Aleloia, aleloia, wow! Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra mpanaraka ity fandaharana Baiboly Teny Velona iarahanao amin'ny MCTV sy ny Révérend Dimy Andriason. Teny mitondra fanorenam-pinoana, fampionana antsika amin'ilay fihevitr'Andriamanitra mahasoa sy mahatsara ahy sy ianao. Misaotra anao Ray noho ny teninao. Ianao niteny teny tokana dia mampitsimbadika tantaram-piainana. Mino izany aho amin'ny mpanaraka ity fandaharana ity hitombo amin'ny fahalalana anao sy ho raiki-pitia aminao aho ka ny fihevitry ny fahavalo mitongotra amin'izy ireo tsisy ambinina na omby izany fa ampy azonay ny fahasoavanao. Matoky loatra ianao Ray. Misaotra Fanahy Masina. Amen, amen, amen. Tenin'Andriamanitra tiako hifampaherezana aminao an. Toe-panahy tokony hananan'ny mpino tsirairay. Tokony hijoroan'ny mpino tsirairay. Dia raisintsika eo amin'io Tesalonianina voalohany toko fahadimy andininy faha-17 sy faha-18 hoy ny tenin'Andriamanitra dia mivavaha dia aza mitsahatra. Dia nitohiziny eo amin'ny andininy faha-18 hoe dia misaora an'Andriamanitra amin'ny zava-drehetra fa izany no sitrapon'Andriamanitra ho anareo ao amin'i Kristy Jesosy. Haleloia. Raisiko ilay teboka voalohany a, vava dia aza mitsahatra. Maninona Andriamanitra no miantso ahy sy ianao ho olona tia mivavaka? Raha ny tena marina ny olona rehetra mivavaka daholo. Ary mivavaka ho an'ny fiainana kristianina dia taky ny rivotra miditra any anaty mampiaina mahatonga antsika velona. Ny kristianina tsy mivavaka zany a dia mamono tena izy. Ary tadidio fa ny vavaka dia mampitombo ilay fiainana ara-panahintsika, le maha olom-panahintsika. Ny tena marina ny olom-bavaka dia mahery am-panahy. Aloha ny atrehinao ny fiainana, aloha ny atrehinao ny karazana ady mety mitranga amin'izao fiainana izao a, mila ampivavaka ianao. Fa raha tsy ampivavaka ianao a, dia tonga dia lasa olon'ny fitarainana ianao a, dia olon'ny fakiviana ianao a, dia olon'ny firaviraviana tanana ianao. Fa ny olom-bavaka indray a, tonga dia miantso ny zavatra tsy misy ho amin'ny fisiana hoe miantso ny tenin'Andriamanitra ho tonga fatanterahana ao amin'ny fiainany. Ame ohatra anao a, Jesosy mihitsy, ny Tompo mihitsy no nampianatra antsika hoe manoloana ny fiainana. Hoy izy hoe fa ny malemy aminareo izy hiantso hoe mahery aho. Ny mahantra aminareo hiteny hoe manan-karena. Dia tohiziko, ny marary aminareo hiteny hoe salama na sitrana. Inona ny zavatra tian'Andriamanitra hampitana ary? Inona ny zavatra tian'Andriamanitra ho fantariko sy ho fantarinao? Satria ny olona izao tontolo izao a, rehefa tonga ny olana ao amin'ny fiainany na amin'ny fahoriana tonga dia manina izy, milavo lefona izy, dia manomboka mimonomonona izy, dia mitabataba izy, dia indraindray izy miteny, eny fa na ireo milaza azy fa kristiana ary, fa maninona ary izao no mandalo ato amiko? Nefa za anie mba manompo an'Andriamanitra ihany e. Dia iny tonga dia idirantsika eo amin'ilay tapany faharoa tamin'ny tenin'Andriamanitra noraisintsika teo. Dia misaora an'Andriamanitra amin'ny zava-drehetra fa zany mahasoa sy mahatsara anao ao amin'i Kristy Jesosy. Andriamanitra zany mahita fa tsy maintsy handalo ady ny olona. Handalo fahoriana, fa tany koa fandalo fifaliana. Fa hoy izy, misaora an'Andriamanitra amin'ireny rehetra ireny. Tsy hoe noho ilay olana, tsy noho ilay fifaliana, fa noho ilay tenin'Andriamanitra efa lasa aloha. Romanina toko fahavalo andininy faha-31, fa raha za no homba anao tsisy atohotra anao. Romanina toko fahavalo andininy faha-37. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra, ary manoatra amin'ny mpandresy ianareo noho ilay nitia anareo. Izany mahatonga antsika misaotra ry havana, na ao anatin'ny fifaliana na ao anatin'ny fahoriana, satria ny akon'izay na ny fiafaran'izany rehetra izany dia mandresy za sy ianao. Misandratra ny voninahitr'Andriamanitra ao amin'ny fiainako sy ao amin'ny fiainanao. Ary n'iza n'iza manaraka ity fandaharana ity, mety nanadino izany Toromarika Andriamanitra na toetra tokony hananako sy hanananao eo amin'ny fanarahan-dian'ny Tompo, fiainam-bavaka maharitra, tsy mijanona, dia fisaorana an'Andriamanitra amin'ny zava-drehetra, dia ho hitanao fa hitranga. Hiseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra, lehilahy, vehivavy, tanora mandresy ianao a, mitondra ny voninahiny. Tonoko mikasika anao izany fahamarinana izany a, tononiko miverina aminao le fiainam-bavaka maharitra, tononiko aminao a lay toe-po tsy mimonomonona fa feno fisaorana. Tononiko ny fanasitranana, fanafahana, fitahiana arak'asa, ara-tokantrano, ara-pitaizana. Tononiko hisy fahitan-tsitraka, fahitam-pitia. Hanara-dia anao amin'ity tontolo andro ity. Ampionona Andriamanitra anao aho amin'ity herinandro mahafinaritra ity aho. Feno voninahitra Tompo. Samy tahin'ny Tompo aho. Tratra soa. Amen.